Tena hoe le jour de la Saint Valentin ve k'izaho voafitra? Efa mba nanao manja kely ery. Mbola manengana iny ty. Fa ino ty atao ndry? Feo an'ity tamin'ny telefona fotsiny dia fantatra hoe mila toaka. Eto ve? Eto fa dia tavy atao aiza? Velesina vy dia mafana. Efa nitondra lamba kely ataontsika sy ty lafika. Tantarao ny fahoriany ity. Mety mety tsy tonga dia atao amin'ilay toaka fotsiko le. Aleo handeha amin'io e. Hitandry izany ny fotoananay a teo amin'ilay eglizy kely eo amin'ilay tobin'ny miaramila eo Abetongolo. Oay, miresaka tongolo marina ty fa sao tokony asiana tsako kely ry ty a. Tongolo na vavambe. Aleo amin'izao aky fa tena tsy noana mihitsy aho. Dia adiny iray aho izy indrindra niandry teo dia farany aho niantso anazy fa aiza ho ahy ianao fa efa adiny iray aho eto amin'ilay fotoanantsika. Iza hozy izy indrindra namaly tao amin'ny telefona? Iza ry ty? Ilay vadiny. Ah, tena tsy tela ry ty a. Alao ilatsahako iray matsy fa kelikely ilay mpivarotra. Sady misy alesa mosa tiany ty be ao. Fa tena mbola tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy aky feon'ilay sipa ao amin'ny telefona miteny anah hoe za ny vadiny fa ianao izy. Raha tonga dia alefa aloha ilay vola fa rehefa mamy eo tsika sy tena fitahan'ny olona mifamerim-bola. Mahazo samosa 10 ty a. Dia ny vavambilo ataoko 2000. Sa tonga dia atao 3000? Sao dia tokony ampiana kely aloha ilay bex sa tsy ataondry ara asiako sigara fotsiny. Fa tena ohatran'ny fantatro aky feon'ilay sipa. Tena angasina fromage e. Mbola mahazo 100 grammes ty amin'ilay avy any Ambatomanga. Fa tena sûr aky za fa tsy izy io sipa io a fa. Ay, ary andraso aloha teny tsy mama. Firy moa ry ty le code? Le code promo fandefasana vola ry ty ale an-tapitapy senty e. Vonjy 260. Vonjy 260 le code promo dia mahazo 5 € gratuit. Ah, tsy exquis zany rangahy fa afaka mandefa vola foana ianao na any Europe ianao na any Canada ianao na any États-Unis ianao afaka mandefa vola aty Madagasikara. Efa mibanaka ny varavaran'ny Airtel Money sy ny Orange Money andraisana azy aty. Azonao zany, alefaso amin'ny tapitapy senty ny vola alefa aty Mada. Canada, Europe, USA afaka mandefa aty Mada foana. Zay fa zay aty efa traboina manenganina. Za rehefa milahatra vary zarain'ny gouvernement dia tavy tena tsy alefa ny volako. Efa tsy vary manta intsony ity zao ny larana fa vary masaka. Base-n'ity moa ny degré an'izany fatrako izany. Tena tsy raharaha indry mihitsy ilay problème-ko nefa io problème-ko io ny antony isotroantsika sy ndry androany hariva e. Hay moa tena ilay mampalahelo androany fa tsy za. Ataovy pause aloha izao alahelon'ity izao a. Aza misy hetsehana mihitsy ilay ambiance fa hisy raha eto. He. Tena asiako hatramin'ny masque ity raha izao no tiako le. Leo vary mora. Bandy efa mampijaly aza tazomina. Zany navoana ohatran'izao ry ty a. Tsy ampy namidy ilay alika lahy tamin'ny macaron ve ry ty? Macaron teo Ampasampito. Macaron ana 200. Hitan'ilay tsy vanona mividy macaron teo foana isan-kariva rehefa haka taxi-brousse dia mody nividianana isan-kariva ihany koa dia nihinana mamy foana dia bevoka ny farany. Vao tafiditra tao an-tokantrano dia nivadika hozy tena fa hay ry lalika lahy tsy vanona. Mamono, mampirafy, tsy mahavelona. Nefa ange dia déconne e! Déconne isaky ny alahady ilay dona. Déconne mamaky ny Korintiana voalohany toko faha-13 eny fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Fa ny tena henjana hozy tena efa tsy nividianana macaron intsony aho taty aoriana mbola bevoka ihany. Darohany aho fa mbola bevoka ihany. Arakaraky ny andarohany anahy vao maika bevoka. Dimy ny zanako, dimy be zao. Tena hoe vendrana, sahala mitapy. Tena avy ilay toaka ry ty fa tena mijaly aho. Ndry aho rehefa tsy maharay tena intsony. Za ve akia no mampalahelo dia ndry indray no mamo. Ka zay ry ty le ao anaty baiboly a, miaraha mamo amin'izay ory. Anja, tonga teo ilay mpivarotra hoe haka ny volany fa hikatona hono ry zareo. Fa angaha mbola tsy voaloa daholo ireo? Fa hevero tena fa naloako tamin'iny ireo vary sy menaka kely mba hitako mody ireo. Le kil ange hatramin'izao mbola tsy nandefa an'le vola e. Tsy tadidiny hono le code promo. Efa hoe vonjy 260.